Ary le fanontaniako marina anie mbola tsy novalianao e. Zay indray le vao maka aina kely ny olona de tsy hitanao ve za mijery baolina io e. Aotra. Ka valio ary le fanontaniako e. Fanontaniana inona indray zao zany? Tsy hitanao ny olona zany isaka mijery, inona indray zany fanontanianao zany? Isaka mijery baolina ihany ny olona vao ataonareo an'izao, tsy azoko mihitsy. An'iza le slip tao anaty tôbily iny? Fa inona koa nefa ny isavazavanareo any anaty tômôbila any e? Valio ny fanontaniako, an'iza le slip tao anaty tômôbila iny? Slip saika anaovako cadeau d'anniversaire anao iny, tsy hitako, surprise ataoko dia efa nafeninao, afeninao ary izy mbola misy misikotra anareo ah, tony vehivavy tony tia savasava mihitsy tsy azoko. Za aza dainganao aho an! Tsy teny ianao. Ka na ho teneniko anao ary ange ny marina, ianao tsy hino akory e. Ka teneno ary e! Teneno. Ho zakanao nefa raha ho teneniko. Ka teneno e, dia miara-hita antsika eo. Teneno. Teneno oa! Tena efa tsy tsaika tsy tena anao an'ity ihany aho fa ianao moa izany misisika dia tsy maintsy ho teneniko. Hitanao le Superman le mpanao film le maniditsidina ry? Superman iza? Tena olona zany kay. Zany raha tsy fantatra. Za iny, za le manao slip menamena ivelan'ny pataloha le manao film iny. Za zay nilinao an! Nareo no tsy zany nge teneniko anareo nareo vehivavy n'inon'inona lazaina diso foana zay. Za zao le superman manao le slip menamena iny tsy manaiky ianao. Sao de heverinao inona no andingako anao amzany? Heverinao fa mianiany aho? Ny ahy madio ny saiko ny ahy koadra. Ny ahy madio ny saiko. Hum. Sady zany foana koa ve ny thème resahana? Maninona ary karaha thème hoe thème hafa indray nanaovana ady fa zany foana ve ny thème ny ady atao ny ady atao eo nga tsy mahita thème hafa? Tairo ary e! Tairo. Miova thème tsika. Iza le sipa nandefa message anao vao teo? Sipa iza zao zany? Za tsy mahalala an'izany ah. Fa modianao fanina daholo zany ny fanontaniako rehetra rehetra? Ovay indray aloha ka zany efa thème efa natao koa zany sipa zany ovay hafa fa tsy zany foa raha tsy sipa ve de raha tsy le vehivavy mandefa message ve de de zany slip zany indray zao thème vaovao zao zany. Tsy aleoko miverina amle adina resaka slip raha zany resaka sipa zany efa mankaleo be. Ka inona indray ary ny thème proposer-n'lah e? Ndao rangaha zavatra hafa indray tsika sy anao tsy miady fa ohatra hoe manao thème miady tsika sy anao fa miady aman'olona indray. Ara mijery baolina kely aloha e. Na zany zao zany zao zavatra tsara mihitsy zany mijery baolina. Fa aza adinon'lah ihany ny mamaly an'ilay fanontaniako teo avy eo an. Zany foana konko ndana aloha ndana aloha. Ah, aka tsika hiova thème tsika dia iny tsy adino satria mbola tsy voavalina ao iny. Inona anefa izany resaka slip izany raha ajanona any fa efa fantatrao ny valiny e. Ah, ka tsy mino an'ilay valiny ako. Za le superman. Ah, ah. Za zany tena varotanao mihitsy ah. Inona e? Na hijery baolina aloha dia raha amin'ny manaraka miresaka thème slip any. Hiady foana ve isan'andro izao sady time efa natao daholo ny adintsika. Humm marina aloha izany e. Indray hitanao sao iza izany Ronaldo izany. Humm nga tsy milalao amin'ny Barea iny. Nareo koa tsy hita ihany ko. Ady tsy mety aminareo, baolina tsy mety aminareo. Tany nga mahandro vary ka. Tsy azoko mihitsy. Rehefa mba hoe hiaraka hijery baolina izany sa tena hoe hila ady mihitsy izany. Tsy hoe miady nefa baolina. Ronaldo ara dia davinareo any amin'ny bar Ka tsy mahay aho ko ataoko ahoana ary. Za ary mba manontany. Io no mamehy rano kely fa tsy. Azafady. Be fanilana. Slip menamena, n'aiza no tsy ahafantaranao fa zany Superman.